telefonako fa lena ny telefonako. Oh! Maninona ny kianina foana ny zavatra rehetra mba ataoko? Satria za eritreretinao fa olon-doza sa tsy izany? Raha mba fantatr'i RJ mantsy hoe za no an'alina io an. Nefa za ary sady tsy mpitandroka no tsy hitako hoe ze ramboko eo akory. Tsy mba tsapanao mihitsy hoe mba Sinan! ihany anie za ty e! Mba mila tiana sy tiavina. Sina ô! Ela be kia! Ela be kia le rano a! Andehanako any fa hitondra rano. Ao any mihitsy fa ela loatra. Zay ve kia maty miandry anareo ary nareo aty ela be no miatika aty. Ka mavesatra be kia. Dia mbola io foana ve ny rano azon-dry hatramin'izao? Io fotsiny. Tena tsy arakaraky ny habeanareo koa kia ny rano alainareo. Zavatra maivana kely io, tena ndry anaovako an'io fa iray minitra io tonga feno. Jereo tsara ny anaovako an'io. Tsy arakaraky ny habeanareo mihitsy ilay izy. Nareo mba mianara aty aminay ihany fa tsy hainareo mihitsy ilay asa. Tandremo sao mianjera ao ary. Tsika indray ve ny hianjera ao e? Oy! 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 Andriamanitra! Pitsana! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo kia! Aingana! Ampiakaro haingana ho aza! Lera le telefonako! Sinao a! Haingana ndry fa ohatran'ny misy voay ato a! Tsy nanina ve ndry? Saky ratsy iny a! Soa ihany fa mahay milomano ako! Oy! Tazomy ihany aloha fa sao dia heverina milatsaka any ako! Oy! Ary aiza ny telefonako teo? Ah, dia telefonako fa lena ny telefonako! Oh! Tsisy hijerevako an'le série an'le Edson de Dream sy Gangs of Manila intsony ty. Ary ndry zany le mandoa sarany kely amin'ny Facebook a! Mampigadra ange ry ty reny e! Tsy mijery an'ireny zany efa fantako mihitsy ireny hoe mampigadra fa za mandoa an'le application an'le StarTimes One. Maty telefonako moa maty a Gangs of Manila. Oh, Edson de Dream. Tena vao maika lasa suspense be mihitsy ry reto le Hanson de Dream. Dia misaotra anao zany madama a! Misaotra! Andraso aloha alaiko le melon mangidy sy le hena azy fa zay le tena tianao. Ty dokotera a! Mazotoa ianao. Gangs of Manila koa manao ny ataony mihitsy. Dia ho azaiko ilay vadin'i Mokan. Ary ho avaliko aminy daholo izay nataony amin'i Mokan. Tangola, dia mbola resaka valifaty foana ve e? Fa raha amiko, dia ezahako fantarina ary arovako ireo tiako. Aza miala amin'ny Startimes ry reto a! Zay fa bisous daholo e!